Ho aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika ry havako. Amen. Andeha araka hivavaka hatrany ary isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, faly izay miantso ny anaranao amin'izao maraina izao satria hitanay ary iainanay, tsapanay, resy lahatra izay Tompo fa tena tianao. Dia enganie ny Fanahinao Masina hiasa aty anatinay mandrakariva mba ho mendrika an'izany fitiavanao izany izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina. Andeha ary ry havako ny Salamo faha-19, andininy voalohany indray no andeha hozaraina amintsika, miompana amin'izany lohahevitra izany. Hovakiana ary amin'ny anaran'i Jesoa izany. Ny lanitra mitory ny voninahitr'Andriamanitra, ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Amena. Ity salamo ity ry havana dia maneho amintsika ny maha Mpahary tsy manam-paharoa an'Andriamanitra, ka ny voahariny rehetra, indrindra fa ny lanitra sy ny eny amin'ny habakabaka dia manambara miharihary ny hery sy ny voninahitry ny Tompo. Tsy misy Andriamanitra mahavita ny vitany mihitsy. Noho izany dia anjarantsika olombelona ny midera sy mankalaza ary manome voninahitra an'Andriamanitra irery amin'ny izao asany mahagaga izao ary mifaly isika, mifaly isika olombelona voalohany indrindra satria nataony ho antsika, marina fa nataony ho an'ny vorona, ny biby sy ny zavatra rehetra koa ny lanitra sy ny habakabaka fa isika olombelona koa dia anisan'ny mahazo tombony amin'izany. Noho izany dia anjarantsika ny mankasitraka, mifaly, mijery ny voaharin'Andriamanitra, indrindra ny eny amin'ny lanitra sy ny eny amin'ny habakabaka eny. Eto ary dia mampitandrina antsika ny soratra masina satria ny eny amin'ny habakabaka eny indrindra, ny eny amin'ny lanitra eny indrindra, ireny no ivavahan'ny olona koa ary ireny ilay tonga amin'ny atao hoe mpanompo sampy ry havana. Ho antsika dia antitanterina hatrany fa ilay Andriamanitra Mpahary no ivavahana fa tsy ny voahariny na ny zava-boariny. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra ho izay ny fanompoan-tsampy ry havana. Noho izany ary dia andeha ho ataontsika fiainana mihitsy ny midera sy mankalaza ary manome voninahitra an'Andriamanitra fa ny soratra masina dia milaza ny lanitra mitory ny voninahitr'Andriamanitra ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Amen. Andeha ary isika ry havako an hivavaka. Misaotra anao ary izay Tompo ô, fa ny voahary rehetra, indrindra izay olombelona dia nataonao mahazo tombony amin'izay rehetra noharianao. Eto izay dia miresaka ny eny amin'ny habakabaka, eto izay dia miresaka ny eny amin'ny lanitra, manambara ny fahambonianao, ny voninahitrao, ny toeranao, ny fahefanao, ny herinao, ny maha izy anao mihitsy izany Andriamanitra. Dia misaotra fa afaka mivavaka aminao izay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy. Koa arovy hatrany izay Tompo ô, ary ampio izay mba hiala mihitsy ary hifady ny endrika fanompoan-tsampy samihafa fa Ianao irery Andriamanitra Ray, Andriamanitra Zanaka ao amin'i Jesoa Kristy ary Fanahy Masina Ianao irery no ivavahanay. Dia amin'ny anaranao àry Tompo ô no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.